Atolotry ny Xl Radio ho anao mandritra ity herinandro ity. Tantara mitohy. Mitondra ny lohateny hoe. Trano Nosoratan'i. Marco. Ireto avy ary no namelona ny tantara, Tsito. Sitraka. Natacha. Jean Eudes. Stefa. Adèle. Nandrindra sy nanatontosa. Rindra Rakotomanana. Andro voalohany. Eo ô rankizy a! Eh manginagina aloha e, inona reto be tabataba be reto? Eh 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 ô mangina aloha e! Mba mangina ahoana ry reto a! Ye nareo lehilahy ao aoriana ao mba mangina fa miteny ange ramose e! Ye mangina aloha e! Efa voadika ve ilay lesona teo amin'ny solaitra be? Efa vita tompoko! Ay, eny ary dia zao aloha an, mialohan'ny hiravantsika mbola manana eo amin'ny 20 minitra eo tsika zay vao mirava an, dia hifampiresaka kely aloha tsika satria araka ny nambaran'ny sekoly moa zany efa nambara tamintsika dia manana eritreritra ny hanao fitsangatsanganana tsika. Ie! Efa mangina aloha e! Fa ilay izy an, le daty moa zany mbola ho tenenin'i Ingahy Tale eo ihany, fa ny toerana alehany koa no mila tapahantsika satria isika no handeha any an, dia ze mety amintsika. Dia aiza zany tsika no handeha? Ah, sao dia misy manan-kolazaina aloha mahakasika an'izay? Ie, nareo le ao aoriana ireo aza migonongonona fotsiny fa atsangano ny tanana raha ohatra ka manana hevitra nareo hoe aiza no handeha. Aleo ramose any amin'ilay toerana misy piscine ireny a! Any amin'ny toerana misy piscine, ray zay, ohatra hoe aiza? Any amin'ny any amin'ny lehilahy hafa ohatra aiza? Zay efa leo ranoko. Aleo tonga dia any amin'ilay toerana misy any amin'ilay toerana misy an'ny ireny e, misy ohatra hoe fanatanjaha afaka anaovana sport mba hafahafa mihoatra ny mahazatra ramose a. Ah, eny ary e. Ah, alou any Andasy be. Hoe any anaty ala. Ve tsy mandany vola be? Ah, zaho aloha an, tsika aloha rehefa mijery toerana dia mila toerana hoe afahantsika mandray lesona satria isika mpianatra mila maka lesona amin'ny toerana rehetra fa tsy hoe hitsangatsangana dia handehandeha fotsiny ihany. Izahay efa nieritreritra toerana ihany an, tsy haiko raha mety amintsika fa toerana manan-tantara izy ity an. Ny toerana nieritreretinay izany an, efa nandinika ihany moa izahay dia hoe any Ambatomenaloha. Aiza kosa Zany ve izany? ramose tsy mianaloha any zay? Toerana manan-tantara izany ary afaka andraisantsika lesona tsara ka tsy haiko hoe mety amintsika ve? Raikitra izany ramose a, mety aminay izany sa ahoana hozy nareo? Ahoana ny lehilahy? Tsy maninona izany Ramose, Be fatifaty zany. sao dia misy vazimba. Ahoana ny anao izay ry se? Sao dia misy vazimba ramose? Rehefa mitandrina tsara isika dia tsy maninona izany na misy vazimba ary any fa tsy ataontsika sakana izany. Dia miomana izany isika milaza ny amin'ny ray aman-dreny sy ny izay mpiantoka ny mahakasika an'izay satria tsy maintsy misy ny fandaniana atao sy ny fotoana andehanana moa izany mbola hojerentsika ihany. Raikitra izany e! Vina ramose any ramose a! Mbola hotenenina amintsika ihany ny fotoana fa miankina amin'ny Ingahy a! Dia zay zany, fa mampiomana fotsiny aloha zany ny tenako an, any Ambatomena aloha zany tsika no hitsangatsangana, dia zay ary aloha zany ny androany an, fa hiravo tsika, tonga ihany koa ny ora firavana. Mba tsy tiako akia io ramose atsika io ry valim-bava ka! Za foana no teniteneniny io zao. Fa ndry ve aloha andeha amle fitsangatsanganantsika e! Oadray, tsika tsy tara zany. Efa fantako mihitsy fa tsy tara izany ndry. Fa aiza tokoa moa le andehanana fa ohatrany tsisy miditra amin'ny lohako fa za koa kia tezitra amle ramose amle za foana no teneniny. Tsy tadidiko akia ohatrany anarana hafahafa be koa le izy. Aleo aloha anontaniana anle Fetra be fa ry izy ry. Fetra! Ie! Ahoana? Aiza moa ity tsika le mandeha mitsangatsangana? Ohatran'ny tena tsy tadidiko akia fa hoe ohatran'ny amin'izany Ambatomenaloha izany angambany ilay izy e. Ambatomenaloha ve izy e? Ie, any angambany, ie any. Dia nareo izany handeha e? Izay akia tena mbola tsy fantatra fa io vao miankina amin'ny any an-trano koa ny ray aman-dreny mbola tsy fantatra hoe afaka hanome vola ve sa ahoana fa hita eo ihany e! Izay roa vavy aloha dia handeha e, sa ahoana akia ry valombavaka? Hitako, occasion be io. Za lesy ohatran'ny Efa sy points any sahady le izy nefa za ohatran'ny kamo be ndray aho lesy. Tsy maninona izany io fa roa nge ireo afaka mifampizara tsika mitsam. Zay aloha kia, zay aloha kia ry valimbavaka fa rapitso zany a. Efa tonga ny ora rankizy a, vonona tsara daholo amin'izay izany an. Eny ramose a, eny e, efa vonona izay. Ary hono hoa, i Valimbavaka sy Mioto ohatry ny mbola tsy tazako, nga mbola tsy ao zareo? Ireny ve ramose tsy mbola be lamaody any, vehivavy ange ireny ramose, mbola be kolonkolona e. Se ty koa ry Fetra dia tena be filaza ery. Hay, ohatra hoe tsy ry zareo ve ry ramose? Sady jereo nge izany ty paoziny e! Maninona sy indray ny paoziny e? Ohatran'ireny olona tsy. Zao kosa ve ramose dia mba ho lazaina hoe mpianatra, ny paoziny ara tsy dia manaja loatra. Manahoana nareo? Salama izay fa maninona nareo no toa tara be? Mbola nanao metimety ramose a! Fa mbola misy andrasana ve izany ramose a? Eny tokoa, mbola misy andrasana marina ve e? Tokony tsy misy intsony ngamba ka. Andao amin'izay ry tsika hanainga e. Hay, tandremo ary sao misy adino a, miverin-dalana tampoka eo tsika. Ia, zay mihitsy saika tonga dia teneniko. Ho anareo vehivavy ireo indrindra indrindra tsisy adino intsony a, ny entanareo rankizy. Tsisy ramose fa ndao handeha. Eny ary, lasa amin'izay ary tsika a. Mahafinaritra kosa akia ety an-dalana izany ry valimbabaka. Fa za akia izany tena poritra be a. Efa ela mihitsy aho miporitra. Aleo aloha ramose mba hijanona kely fa poritra aho ka. Ie, tena marina izany ramose, aleo aloha hijanona fa olombelo tsy akoho ka. Reto ankizy ireto koa dia manahirana mihitsy. Eo aloha sofera mba ajanony kely eo amin'ny manara-dalana eo izany fa anao ny atao indray hono ireto mpianatra ireto a. Anao nataony ahoana ramose a? Fa iza ilay niteny poritra teo e? Sa tsisy indray? Za iny tena poritra. Hay, lazaiko fa tsisy mantsy fa saika tonga dia ho alefa ihany ity. Tena tsara be hoa ny paozinao ao anatin'ilay short e. Tena mampitsiriritra ny bandy mihitsy a. Aiza koa izy zao ve dia tsara. Hitako! Tena mahafatifaty be ery. Haingana ry Fetra sy Valimbavaka fa ianareo anie nandrasana e! Lozana manoko resaka fotsiny eo. Eny e, ao fa ho avy izay ramose a, ramose Eny koa izany ramose tsy. a. Ianao mihitsy ry Fetra no mitarika zavatra hafa eo a! Midira amin'izay ny transfert. Eny ary, ndao ary ramoseko. Tonga tsika rankizy a! Eto aloha tsika izany no mijanona. Tonga sahady. Marina ve hoe ramose? Tonga ve? Ie, tonga tokoa tsika. Fa zao, mbola miandry an'ilay olona hitondra antsika handehandeha aloha tsika satria ity tanàna ity mantsy ny misy efa misy guide mitarika antsika izany manome torolalana antsika amin'izay alehantsika. Fa sao dia mba io tovolahy manao akanjo menamena io kosa ary izany olona andrasantsika izany ramose a? Aiza izany? Io e! Eo ambadiky ny fiara eo. Hay, ie, io mihitsy angamba ilay izy. Ohatry io mihitsy ilay sary naseho anà. Manahoana nareo tompoko ô? Salama izay ry sia. Manahoana ô? Salama tsara fa misaotra tompoko. Ie, mahafinaritra izany. Sia moa izany ilay mpitari-dalana? Ie, za mihitsy no guide hitondra anareo hitsidika an'ilay toerana androany. Beau gosse kosa akia e. Efa tsara angamba aloha mifankafantatra ihany tsika e. Za aloha no Monsieur Tolotra, mpitarika mpitondra an'ireto mpianatra ireto. Oay, azafady fa tena tsy tadidiko. Tendry no anarako. Ie, za vao saika hanontany teo ramose ary mba iza ary ny anaran'le. Eny ary. Zay moa zany rankizy a, izy no Tendry a, izy zany no hitari-dalana antsika amin'izao alehantsika rehetra izao. Faly mahafantatra an'i Tendry. Ie, faly mahafantatra anareo mirahavavy. Mioty ny anarako. Nenah valimbavaka. Ie. Nenah kosa mifetra ramose a. Natolotry ny XL Radio ho anareo teo. Trano. Nosoratan'i. Marco. Ireto avy ary no namelona ny tantara, Tsito. Sitraka. Natacha. Jean Eudes. Stefa. Adèle. Nandrindra sy nanatontosa. Rindra Rakotomanana. Mbola hitohy.